Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy. Ankafaliana indray no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ary amin'ity anio ity. Ao anatin'izay mahakasika ny toetry ny andro izay hatrany ary dia raha ny handrafitra ny toetry ny andro aloha dia tsara manamarika fa hitoetra hatrany ny tsokan'ny rivotra mangatsiaka avy aty atsimo atsinanan'ny nosy, izany hoe hangatsiatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny, fa ao anatin'izay kosa dia ho maina tanteraka ny atmosfera, izany hoe ny andro izany ho maina fa mangatsiaka. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ary mifanaraka amin'izay ho an'ny rahampitso maraina izao dia aty amin'iny manodididina ny Antalaha sy morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo iny no mety hisy orana malefaka. Ny ankoatr'izay kosa dia saika masoandro mibaliaka no hibahan-toerana raha toa ka aty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny Alaotra Mangoro mahazo ny atsinanan'ny Nosy aty no ahitana rahona amin'ny ankapobeny. Tolakandro kosa indray dia mitohitohy amin'izay hatrany satria dia mbola mitoetra hatrany aloha izay orana kely mandalo izay aty amin'ny Antalaha sy morontsiraky ny Ambatosoa ary Analanjirofo aty. Aty amin'ny morontsiraky ny Vatovavy sy Fitovinany atsimo atsinanana iny kosa dia misy tandrifin-drahona kely miserana ho an'izay tolakandro izay. Ny ankoatr'izay dia saika ny masoandro mibaliaka hatrany aloha no tena hibahan-toerana. Eo amin'ny maripana kosa indray ary dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana moa dia manodididina ny 26 ka hatramin'ny 27 degré celsius eo ny mafana indrindra, raha toa ka aty amin'ny morontsiraka andrefana kosa dia mihoatra ny 31 degré celsius. Raha manerana ny nosy aloha ny jerena dia any Mahajanga izao ny mafana indrindra, 35 degré celsius. Ho an'ny tontolo andron'ny alatsinainy no hanohizantsika an'izay toetry ny andro izay. Ny aty amin'ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Analanjirofo hatrany mahazo ny Antalaha sy ny faritra Atsinanana iny dia somary ahitana orana miatoato. Mandrahondrahona ny ilatsahan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro, mety arahana erikerika kely izany ny faran'ny tolakandro. Aty andrefana kosa dia masoandro mibaliaka hatrany aloha no tena hibahan-toerana. Raha ny maripana ho an'ny alatsinainy dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 26 degré celsius no mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 27 degré celsius ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana, mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefana, somary tafakatra hatramin'ny 37 no mafana indrindra manerana ny nosy any Mahajanga hatrany. Amaranantsika izay toetry ny andro izay ho an'ny talata kosa indray dia vao may maina aloha ny andro amin'ny ankapobeny. Somary masoandro mibaliaka no hibahan-toerana manerana ny nosy, tandrifin-drahona miserana no hitantsika aty amin'ny Ambatosoa sy Analanjirofo sy Antalaha aty. Mahakasika ny maripana, raha ho an'ny talata dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 27 degré celsius no mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. 27 ka hatramin'ny 28 morontsiraka atsinanana. Mihoatra ny 31 hatrany morontsiraka andrefan'ny Nosy, 36 any Mahajanga any no mafana indrindra. Mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany dia eto am-pamaranana dia mirary fety sambatra sahady ho an'ireo reny rehetra rehetra. Dia amin'ny manaraka indray ary veloma tompoko.